Bon dia salama daholo. Alohan'ny hiresahantsika ny ny raharaham-pirenena dia hanafatra kely hiresaka kely aloha momba ny covid sy ny grippe. Tena mamely mafy le grippe amin'izao fotoana izao an. Antsika miteny izao dia nandritry ny fitomboan'ny taona efa eo amin'ny eo amin'ny 700 eo ny maty. Ny janvier iny zany. Ny tiako ampitaina zany dia izao, samia mitandrina ihany nama fa grave be. Indrindra le tsika le ohatran'le tsy dia marary lava ireny an, fa raha tratra amin'le efa le tratra, iray volana tena midaboka eo am-pandriana ao. Fa samia mitandrina an, dia raha raha misy manifinify hoditra aloha, raha ilaina mitafy gony dia mitafia gony fa tena grave be. Zay. Zay fa hiditra amin'ny raharaham-pirenena tsika. Mampatsiahy kely fotsiny aloha fa Raharaham-pirenena amin'izay ny resahantsika, misy mitady hanao transition fôpla, fa raha ohatra mitaraikiraiky tsika, araka ny teniko tamin'ny taminareo hoe manana plan diabolique danza be ry zalahy ao, fa tsy tokony ho taraiky tsika. Zay. Tamin'ny vidéo-ko farany teo a, tonga tany am-pototsofin'ny ny état major moa zany sy indrindra indrindra fa ny minisitry ny délégué-n'ny gendarmerie-pirenena, Nolazaiko teto hoe ny tafika dia miaraka amin'ny vahoaka. Tonga any am-pototsifondralahy ilay izy. Tsy ireny lehibe kibo ireny akory. Fa izay izany no tena hoe andohalika ny ranombary a. Araka ny fitenintsika azy taloha. Ny fitenin'ny jeune amin'izao fotoana izao dia hoe mamay ny genina amin'izao fotoana izao. Satria tena ireny fivorian'ny tafika ireny, ny fivorian'ny foloalindahy ireny an, ireny izany tsy par hasard ireny fa alerte ireny. Azonareo? Satria tonga any amin-dry zareo fa tsy ny vahoaka, ny tsy hiady amin'ny vahoaka mihitsy an, ny tafika. Ataoko terme tsotra, ny commandement, ny homme de, ny homme de troupe, ny commandant de compagnie efa au courant daholo ireo. Aleo hivaky loha ao ireo bandin'ny gendarme ireo, aleo hivaky loha ao. Rehefa tonga ny fotoana. Fa tao amin'le tao amin'le fivoriana ny filohan'ny zany an, bon, niborosina tao fotsiny, niborosina fotsiny daholo ny olona hoe Ny zandarimeriam-pirenena dia vonona hiara-hiasa amin'ny tafika. Azonareo ilay izy? Fa io izany, io fivoriana io izany an, ny ilay fivoriana be teo, tao daholo ny gendarme, miaramila, ny tokony hoe ny polisy. Tao nisy teny anankiroa tao an, ohatran'ny mahaliana. Azonareo? Tao indray tao zany an, ny gradé zany tao daholo e, zay ny général, ny colonel, ny ny commande, ny commande isan-karazany, hum, zany hoe ny fomba filaza zany hoe tompon'andraikitra ambony, zay ny fomba filaza azy. Za nanaraka mivantana an'le fivoriana tamin'ny fetim-boany an, misaotra an'le bandy namana nanome an'le ni-partager an'le izy, fa ho lazaiko anareo fotsiny, fintiniko aminareo fotsiny hoe Ny zavatra mety hoe tsy hitanareo tamin'ny télé na tsy hitanareo tamin'ny gazety. Tao moa izany dia tsamy mitsara velatsihy fotsiny izao. Hypocrite daholo ny tao a! Fa zavatra efa samy manana ny safidiny daholo ny bandy rehetra tonga tao. Zay, zay ny marina. Efa fantan-dralahy daholo hoe ato ny mandeha. Ny thème an'le, ny thème an'le fivoriana amin'io a, Ny hoe le devoir des forces armées envers la nation. Enga anie ry zalahy ka mahay mamaky teny daholo kosa aloha. Dia tsika zany zao le izy ty le bandy ty le minisitry ny délégué an'ny ny an'ny gendarmerie ty, i Zaka be. Zaka be a le bandy le bandy bodaboda iny izy a de manao ino ty volombavana mousquetaire iny izy, manao solomaso iny ny adala. Izy zany na dia efa tena hoe izy izy anisan'le bandy nitaizana aretina iny, iny bandy iny. De mbola mampiseho ihany hoe ohatran'ny hoe mafy be lery a, ohatran'ny hoe mbola matanjaka fa zavatra efa mila fanafody ireny. Ireny ireny tsy mila mihazakazaka manenjika an'ireny rehefa tonga ny fotoana, de efa misatra ireny. Ary ny bandy ireny a, ireny ny chefon'ny crimogène, nanadaroka antsika ny crimogène talohan'ny Tojo. Tojo fantatsika tsara le bandy manao solomasona lalimanga iny, iny ty izy iny bandy iny, iny dogny dogny be molotra, iny mahatonga ny be molotra mibotsibotsina tamin'ireny fotoana ireny. De nisy fitenenana tao nataon-drahalahy zany, efa ni-s'adresser le délégué-n'ny gendarmerie iny hoe. Izao ny tenin'ny adala, henoy tsara, Mino aho hozy izy fa tsy natosiky ny tahotra nareo aho tonga eto. Azonareo? Hafahafa izay fiteny izay a, hafahafa izay. Mino aho hozy izy fa tsy natosiky ny tahotra nareo aho tonga eto. Ary ny mampime amin-dry zareo dia izao, izay rehetra rehetra nandray fitenenana dia vao manomboka dia misaotra an'Andriamanitra daholo. Fa maninona? Lasa lasa mivavaka tampoka daholo izy mianakavy. Dia dia jamba hitratra hoe ny vahoaka hono a, tena misitraka mihitsy, misitraka ny insécurité mihitsy ny vahoaka noho ny asantsika. Dia le minisitry ny tafika moa zany, le minisitry ny tafika iny a, hita mihitsy izy hoe tsy à l'aise. Efa nandray fitenenana. Izay le teny faharoa tena mahaliana ny nataon'ny minisitry ny tafika io hoe, hoy izy le minisitry ny tafika hoe, mijery antsika ny vahoaka. Azonareo moa? Mijery antsika ny vahoaka hozy izy. Misy dikany izay teny izay. Izany ny atao hoe morse ho an'izay tsy mahatakatra. Ary hoy izy hoe tsy maintsy arovana hoy izy ny harem-pirenena, misy mitady hamadika ny tanindrazana, misy mitady hamadika ny firenena. Izay ny tenin'ilay bandy minisitry ny tafika. Amaranako iny resaka an'ilay gendarme sy ny tafika ity a. Ny tsarovy tsara fa ny kakay an'ny gendarme amin'ny tafika tsy mbola afaka mihitsy. Ary marina io. Manana kakay amin'ny tafika ny gendarme ireo. Farany an, henoy tsara. Tsara ho fantatrareo ity an, fa aza manaiky rebireben'ny olona fa jambenan'ny olona fotsiny an, anaovan'ny olona sangodim-panina. Teo amin'ny farany teo an, ao amin'ny gendarme, nisy an'izy nisy nisy an'izy telo lahy an, Nomena an'le bonification d'ancienneté de pour garde. Io zany normal io, misy fizarana io normal io. Nomena an'io a i Tojo a, Tahina de Faneva. Lieutenant colonel daholo reo. Tojo a, lieutenant colonel Tojo a, reny ny tena mpandripaka antsika tamin'ny lacrymogène nandritry ny manifestation, reny ny rôle ny fisamborana. Tsara ho fantatrareo zany. Lieutenant colonel Tahina tsy arakaraky ny bikany, tsy arakaraky ny tarehiny ahitanareo azy fa reny ny rôle ny torture reny a, reny ny rôle ny tena, reny ny executeur an-dRajoelina reny. Mody atao hoe misy kidnapping tary dia zalahy manan, izy manan mi-regler an'iny. Lieutenant colonel Faneva, reny ny meilleur comédien ao amin'ny gendarmerie. Fa reny no tena diable en personne reny. Fa aza ajambo tsika. Ny victime ny aloha tsy afaka hiteny eto mihitsy satria matahotra. Ary efa nisy resaka iny a, fa mody nodikodiny fotsiny le resaka hoe naheno aho fa zao sy zao. Marina ny tenin'ny olona. Tsisy vy mikritsana fotsiny. Mikritsana irery hozy izy ny fitenenana. Lieutenant colonel daholo reo amantsy anareo. Reo zany miandry galona jeneraly reo, asa hitsambikina angamba tsy handalo colonel plein fa hitsambikina. Fa mahazo galona jeneraly reo a, ohatran'ireo bandy nongam-panjakana tamin'ny 2009 reo. Raha ohatra mahatohitra mahatohitra ny hetsika ataontsika. Izy telolahy reo a, mibaiko sy manome ny baiko ary manatanteraka ny baiko omen'i Rajoelina sy Richard Bomba. Reo resahako anareo reo. Tadidio tsara izay lazaiko izay. Mety ho gaga nareo, mety ho gaga nareo, mety hoe tsy mino an. Mety tsy mino ny sasany amintsika. Fa zay ny marina, zay ny zavatra misy ary zay ny zavatra mbola hisy. Zay. Misy anarana hafa, misy anarana hafa, ohatran'ny ry Hery ireny. Bulldog bulldog-n-dRajoelina daholo ireny, be dia be izy. Fantatritsika daholo ireo. Rehefa tonga ny fotoana, alaharintsika tsirairay ireo ho hitan'ny vahoaka. Zay. Araka ny teneniko teto, tamin'izaho tamin'izaho nanao audition tao amin'ny polisy, ny hitanareo aloha Dia olona miakanjo tsara, zay ny tsy mana tsy mandà an'izay aho, mahay miakanjo tsara, bien cravaté tsara, costume tsara, beau costard ao amin'ny réception, tsisy kianina ireo bandy ireo, ny fitondrana ireo, ohatran'ny ohatran-dry Bachar, ohatran-dry Bachar tao Syrie, ireny mijoro tsara, costume lava be, mitsikitsiky, impeccable amin'ny fandraisana olona. Fa rehefa vaky le lapa tao Syrie, nipoitra daholo ny nafenina tao, tao an-dapa tao. Misy ny gadra, misy ny jaly, misy ny tratran'ny torture, misy mbola zazakely, misy mbola. Tsy arakaraka le hitantsika ety ivelany, hitantsika tamin'ny vaovao ireny. Injay vaky ny lapan'i Syrie. Reny ny tena révolution reny. Ary zay, zay koa no tena solution antsika ry vahoaka malagasy, zay koa ny solution antsika. Fa tsika sao de rebirebeny ho fitahany adala amin'ity lac arivo ty indray de eo de mivanaka daholo indray. Fa révolution. Tsy ho voatanisako eto mihitsy aho hoe révolution contre an'inona no ndeha ho ataontsika, tsy ho voatanisa eto akory. Fa efa zary tsisy zavatra mandeha amin'ny laoniny. Fa ny ahy raha za no tenenao dia ny hitako a dia efa efa tena génocide moderne sy sauvage no ataon'le bandy kely, ny ataon'le fitondrana koa. Zay ny iainan'ny malagasy a, zay no mahazo ny malagasy plutôt. Fa zao bon, tsy fotoanan'ny fitarainana moa zany zao fa efa fotoana fanomanana ny fandro- ny fandrodanana an'le reto bandy reto. Et encore efa tara antsika izao. Soa ihany moa izany fa mbola misy ilay ataoko hoe mbola miady a, mbola misy ilay afo tsy maty. An! Zay. Zay fa dia tsika tsy maintsy hiatrika isika. Ny risque misy foana io. Ireny tribunal nandehananay ireny a, risque ireny. Ny nahafaly ahy fotsiny aloha dia izao, rejeter rejeter eo ihany fa izao hatramin'izay nisian'i Rajoelina mbola tsy nisy naharesy an'i Rajoelina mihitsy tamin'ny mbola teo ambony latabatra hoe taratasy fa tamin'ity lavo KO Rajoelina en 17 secondes. Zay no tena mba nahafaly ahy tamin'iny kosa aloha. Azonareo? Ok ary fa izao, araka ny lazaiko teto an, hiditra amin'le Resaka fitaovana tsika hoe ahoana ny fomba hinanana an'ireo. Dia zao an, ny stratégie, io mantsy somary misy na ato an-trano aza anie misy discuter an'izay, ny stratégie an normalement tsy avoaka, hum, arakaraky ny ady arakaraky le arakaraky le ady miseho io. Fa raha ohatra hoe raha ohatra hoe raha samy tafika aloha tsisy stratégie mivoaka eo. Fa hoe ady amin'ny foza ohatran'itony, Ny olona efa mandringa sady efa miady an-trano ny sasany, ny sasany efa misitra fotsiny an, ny famoahana stratégie tena tsy problème io, tsy asiana olana io. Aza matahotra nareo fa hitako hoe tsy dia misy saina ry zareo ireo e. Zay. Fa ny ny stratégie, ny mamoaka stratégie tsy problème mihitsy. Zay. Ny ady atrehana, arakaraky ny ady atrehana io zany, sy ifanatrehana eo fa ny pire, ny pire fotsiny amin'ny ady ohatran'ity, Raha ohatra hoe mandeha any amin'ny filaharana dia le le infiltration ao anatiny ao mandritry ny filaharana, mandritry ny fidinana an-dalambe fa le infiltration ao anatiny ao en tenue civile, mioraka miaraka aminao ao izy a, maka sary manao mpaka sary eo izy a, manao sécurité faux pneu izy a, tonga amin'izay ianao dia tonga dia tondroy molotra fotsiny dia ianao no samborina voalohany eo. Na samborina na rahampitso izy vao hisambotra anao tsy problème amin zareo mihitsy, rahampitso misambotra anao maraina manao sarika fandriana. Fa ny solution ohatran'ireny a dia samy mijery fotsiny, samy mijery a dia bandy anankiroa na telo fotsiny dia efa maha maitriser ny olona anankiray na miresaka. Fa raha vao mihoatra an'izay ianao a dia 80 pour cent anao mitontona any amin'ny olona any amin zareo indray. Zay no tiako tenenina. Fa dia zao. Tsika tsy mandeha ny stratégie fa zao a, omentsika patiny kely ihany zareo aloha hoe zao, andiany a hitantsika hoe mba omena ihany zareo zany mba hiomanany a, hoe sahy izy ve sa handositra. Raha te hanenjika aloha izy e, amin'izay teniko amin'izao fotoana izao raha te hanenjika indray izy a, dia avela izy hanenjika fa tsy maninona, tsy haiko izy na handeha hitory indray zareo sa hanao inona tsy fantatro izay ataony. Fa tsika fotsiny ny tany amiko tsika amin'ity le toetrantsika na fombantsika malagasy ity a, hoe misy mifona dia mamela heloka. Amin'ity tena tsy possible, miala tsiny, mitombona fa ena tsy azo raisina. Zay ny fahitako azy aloha. Fa hiditra amin'ilay fitaovana tsika. Bien sûr hoe tena hoe tompon'andraikitra amin'izay zavatra teneniko eto a. Ka zao raha ohatra ka mihaino tsara nareo aza manao j'aime na manao commentaire raha ohatra ka matahotra. Sao lazainy hoe miray tsikombakomba tsika. Dia rofy ny maraina ao nareo anaovany sarika am-pandriana ao. Ok? Ok zany. Ny voalohany ny ilaintsika. Izay efa nampiasaintsika tamin'ireny hetsika fotsy ireny, tao Berurika, ireny rofon-drà tamin'ny tany ireny, ny ilaintsika dia ireny le ilay fera sisy soudé ireny. Manao paozina étoile ireny dia rehefa kidirina kidia kely ary ireny an, dia mitsangana foana ilay fera sisy. Bien soudé dia atao maranitra tsara. Iny an, akidio fotsiny iny fa Tsy maha quatre quatre ny quatre quatre iny, tena lazaiko anareo. Raha mampiasa an'iny tsika amin'ny diaben'ny ny afo tsy maty, be dia be ny quatre quatre ho tavela eo Analakely eo na eny amin'ny eny amin'ny arabe eny. Iray izay. Ny faharoa, ilaintsika Tadim-pintana, na matevina io na manify, arakaraky ny ampiasaina anazy an, tsy mila atao sary zany, tsy mila atao dessin zany, tonga dia fantatrareo ny zavatra tiako tenenina. Efa voaresaka any amin'ny base koa moa zany le izy an, zay rehetra rehetra zay. Ny fahatelo an, ilaintsika dia zao, ny harato. Afaka manamboatra, harato kely io na harato lehibe, Ny harato kely a, anaronana an'ireto bandy milaza miseho manenjika ny anelakelan-trano ireto. Nanao an'izany zay a, tena efficace. Ny harato lehibe a, dia ho an'ireo bandy mistilitily eny ambonin'ny quatre quatre ireto, sy ireto le manao bouclier le manatona, dia manao bouclier mandeha manatona an'io bouclier fermé. Ireny, ireny tonga dia harato ngeza be, ao, tafasarona ao. Ny fahefatra cocktail, ny cocktail moa zany fantatry ny rehetra samy mahalala daholo fa ny cocktail fotsiny tsy atao amin'olona fa atao amin'ny trano a, atao amin'ny entana dia amin'ny fiara, any ny atsimo fa tsy azo atao amin'ny olona. Ny fahadimy sarotsarotra ny mahita azy, possible anefany dia ny afomanga. Feu d'artifice. Any amin'ny sinoa, misy foana ny any amin'ny sinoa, ny sinoa raha vao omena vola ny sinoa avoakany io na dia ataon'ny fanjakana hoe tsy maintsy mivarotra ary. Fa rehefa mividy dia fusée sy mortier, ireny no vidiana. Manana expérience an'izany aho tamin'ny gilet jaune teto Paris. Fa io feu d'artifice io tsy zakan'ny mpitandro filaminana io na hanao inona izy na hanao inona. Zay. Ary ny anankiray fahenina, Izay manana moa izany dia normal izy raha mahay mampiasa azy dia mipilotra. Io pilotra io ary io ny arme faharoa aorianan'ny afo tena atahorana indrindra anatina manifestation anatina face à face hoe vahoaka sy ny force de l'ordre io pilotra io. Hatreto aloha izay ny azoko lazaina misy tsy afaka lazaina. Azonareo? Fa ananantsika anefa. Ny ilaintsika, ny ilaintsika fitandremana fotsiny dia izao, efa natrehantsika foana hatramin'izay an, dia ny lacrymogène, bombe lacrymogène, na CS io an, na CN. Fa le bombe lacrymogène ampiasain-dry zalahy tsinona zany efa tsy le, efa tsy le C douze intsony fa inona ity izy, le le lacrymogène sinoa. Tsy le fanaparitahana olona intsony no nampiasain-dry lalana fa tena le manepotra mihitsy, sady manepotra no mandoro. Eo zany ny problème-tsika fa azo atao ihany ny mitondra an'le vinaigre, citron sy ny namany fa zay ny problème kimozina ampiasain-dry amin'izao fotoana izao a, mamono. Lakimozina sinoa io ampiasain-dry lahy io. Ny azontsika atao dia mamaly à distance amin'ny alalan'le fusée sy amin'ny alalan'le mortier na Tonga dia mandeha rodobe fotsiny izao aho miaraka amin'ny cri miaraka amin'ny hika fa lazaiko anareo ny expérience no resahako a, n'iza n'iza en face fa raha vao misy ny rodobe mihazakazaka miaraka amin'ny kikika miaraka amin'ny feo mandositra ianao n'iza na na inona n'inona basy ny an-taninao eny a mandositra izay en face eo. Zay, zay no lazaiko eto amin'ny Facebook aloha fa ny toromarika sasany efa any amin'ny base daholo. Aza mikaroka hoe inona le base fa anarana ameko fotsiny io. Zay no tiako tenenina. De ny fomba ny fomba hinanana an'ireto bandy ireto indray de zao. Za tsy manao hoe Tsara indrindra fa ny mety indrindra dia ny nataony ihany no averina aminy. Zay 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 no mety indrindra hozy aho fa za tsy manao hoe zay no tsara indrindra. Iny a tsy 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 mila toromarika eto tsika, tsy mila tsy mila hoe inona fa ny fitaovana ananantsika manana antsika. Fa dia zay. Tsy mila atao dessin izy fa dia ny nataony a no averina aminy. Ny dorana ny mbs a, dorana ny viva. Exemple zany. Vaky ny tiako a, vakina ny bon tsy toniko tsy toniko eo fa soa ametraka plainte izy telo na izy efatra. Zay le teo hoe ny tody tsy misy fa zay lazainao zay. Tody tsy misy. Ny faharoa na azo ihinanana azy le cas par cas na coup par coup. Zay moa zany ny ny niantsoako azy niantsoantsika azy ireny eritreritsika ireny tena mety an! Pehan-dry aloha dia pehan-dry aloha dia ho hita eo. Za aloha pour an za za pour le coup par coup aloha e, zay no tena tiako satria ao anatin'izay an ny hoe mi- mihitsana izy an na mandositra satria amin'ny ady ohatran'itony amin'ny ady ohatran'itony an rehefa raikitra ny fifanjevoana tsy misy intsony hoe ity zazakely ity tanora ity antitra tsy misy fa tonga dia mivadika ohatran'ny aretina ny ady an je vous de vous zay fa dia limite antsika hatreto aloha zany ny resaka zay nolazaiko teo an zay nambarako rehetra teo Tsy noforonina, tsy nofinofy a, tsy menace fa zava-misy a, réalité a, ary ho ampiasaina dia ho tanterahana. Azo? Ny datin'ny action a, nanapa-kevitra zay na notapahana fa tsy ho avoaka mihitsy. Fa ny datin'ny diabe, ny afo tsy mainty, ny afo, ny diaben'ny afo tsy maty a, io no miavoaka. Nefa raha ohatra ka hoe ny vinavinan'ny, inona moa filazan'ny filazan'ny toetr'andro azy, ny vinavinan'ny filazan'ny toetr'andro azy, ny vinavinan'ny mpilaza météo a, de mety hifamadika anefa le izy, mety ny action indray mety ho lasa aloha na ny tract ara voadepa, mety ny action indray no lasa aloha, le coup par coup, de any de lasa mankany mankany rehefa avy eo. Zay. Farany a, le antso, le antso, le antson-draharaha infernal ity, eny tongava ialahy aty zao zao zao. Zao ny ataoko anisany, ary hovakiko anisany eto. Indroa nandeha tany, indroa niverina fotsiny aloha. Vakiko manaiky aho. Ny fahandroany aho, nahavita zavatra ihany aho. Ka nisy an'ny teny hoe tongava aty efa tany aho, indroa nandeha tany. Fa zao ny ataoko anisany, ny zavatra ataoko dia zao, mijerevo isan'ny fitaratra, tapeno ny masony dia jerevo isan'ny fitaratra dia andraso ho avy eo aho, aza mihetsika. Ho antsika rehetra, mety hoe ratsy, azonareo manaiky aho, mety hoe ratsy aho, tena ratsy no fizotran'ity ady ity sy ny atao. Tena vraiment hoe tena mauvais tena mauvais mais pour une bonne cause nama. Ok, zay fa manaraka tsika mihaona tsy ho ela tsy ho ela tsika de mihaona, zay no mety farany. Salut daholo.